Izao renanao mbola tsy miaraka tsy misaraka aminay amin'izao fotoana izao manohy ny fotoana ihany koa isika miditra ao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ireo zanam-pandarana maro samihafa etsy ihany koa ianao tsara fara. Ya mirabanao jery Edouard dia mirabantsika rehetra isa-tokantrano dia mangatsika tokoa azy ny andro. Ezahantsika hafanaina izany atombotsika amin'ny miteniteny foana. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny miteniteny foana anio dia asiantsika lohateny hoe iza midiso. Ya ary tsy natao hoe anomizatsiny an'izy le izy na anomizatsiny an'izy fa tranga miseho eo amin'izareo mpanao fitaterana taxi be sy taxi brosy le izy tena izaza na fantatra an'le izy dia tsy fantatra hoe iza midiso dia mba apetrako amin'ireo ihany koa ny mpitatitra mpanao taxi be sy ny taxi brosy. Misy olona zany mpanafatra n'ireny sprinter reny no malaza zany atao taxi be sy atao taxi brosy. Dia afarana le tomobile avy any an-dafy dia rehefa tonga eto le izy dia atao réception technique mba azahoana numéro sy carte grise. Dia eo amparovana an'izay numéro zay sy carte grise zay le tompony dia manao demande hoe atao 23 place ity tomobile ity. Ny antony manko dia zao rehefa atao 23 place le izy dia zao mety ho an'ny olona mpanao taxi be zany ary mety ihany koa ho an'ny olona manao taxi brosy satria ny taxi brosy dia 19 place no mety amin'le sprinter le 2 panneaux zany raikitra. Tonga le olona mividy an'le fiara manao ny taratasy rehetrarehetra asiana seza le fiara fa atao taxi brosy 7 any tafiditra ao anatiny. Ao anaty carte grise nefany 320. Mandeha izy mangataka licence dia izy ny amin'ny licence hoe any amin'ny ATT hoe 7 licence omenanao isan'ny mpandeha. Mandeha izy mandao assurance izy ny assurance 320 atao anaty carte grise assurance na olona 320 no alohanao fa tsy ilay 7 fa tsy 7. Mandeha izy makany amin'ny fisca karakara patente dia izy ny amin'ny patente patente ho an'ny mpandeha 320 no alohanao na dia 7 aza le toerana. Indro maty antoka izy zay fa ny tena raha dia ity tonga amin'izay izy anao visite technique ao anaty carte grise 320 ao anatin'le fiara 7 seza dia izy visite technique normal be tsy conforme amin'ny atao anatin'ny carte grise ny atao anatin'ny ty fiara ty no zany tsy lany tomobile mankany fotsiny ny andalana amin'le ohatraohatra madinidinika ao ny tiany 320 lefa 7 netinao na dia mifanohitra amin'izay zany tokony mahavoasazy dia eo mahatonga an'le fanontaniana hoe iza midiso inona ny tokony atao fa raha ny feritretako azy aloha zany etreto rehefa mividy fiara aloha zany ka hoe aminao taxi brosy 7 senseza mila miverina manao réception technique indray dia misy fotoana lany ao anatin'izay misy vola lany ao satria isaka ny transformation ataonao rehefa manao réception technique anao manova motera anao manao réception technique misy vola aloha zay le lalàna ka rehefa mi mieritreritra dia samy mandinika amin'izay tokony atao fa le fivezivezinao ohatr'izay manderaka. Mpanao taxi brosy zao sy mpanao ny fitaterana mihitsy raha tsy diso isaky ny efa-bolana sa isaky ny 3 volana mitsara tomobile dia raha fisaratsiana amin'izay ny fahatiantoka amin'ny zavatra kely mifandiso eritreretiny tsy dia manahoana loatra kanefa tsy maintsy iainana tsy misy fanararaota retina kely azy fa sifra anankiroa tsy mifanojo fotsiny dia raha samy miziriziry amin'ny sifra mifanojoiny dia eo no taraiky eo ary koa nefa tsy azo atao maromaro tsiraisana hoe ataovy 21 zany satria fombony io anao ny fotoana ary sika andao hijery ny zanam-pandarana teny anglisy.
ny sabotsy fa 14 ny volana jolay teo sabotsy farany teo moa zany no nankalaza ny fa enitaona ny foronan'ny fahitalavitra Dream-In fety be no teto tamin'izany raha afitinina fohifohy fotsiny moa zany fa ny zanam-pandarana androany indray dia iresaka manodidina izay fa fitsingerenana ny taona ny orena ny orinasa izay izay no entiny Rina indray malala amintsika faly miarabantsika rehetra indray manaraka tsy tapaka ny fandarana teny anglisy arapaina manokana ny fahitalavitra Dream-In no ny tsigeritaona naterahany tamin'ny 14 volana jolay lasa teo ny voambolana hojerentsika androany dia manodididina ny izay fitsingerana taona naterahany Dream-In zay 14 jolay 24 sy 4 14 jolay 12 sy 4 feno enitaona katroka androany ny Dream-In 6 years fahitalavitra isan'ny manome lanja ny fahafampony mpijery TV channel tsy nitsaratra ny roborobo ny Dream-In indrindra teo amin'ny famokarana fandaharana mahaliana sy mahazarika ny mpijery production of TV programs toy indrindra ihany koa ireo lalao goavana toy ny izy roa TV reality shows kendriny anandratana ireo manan-talenta amin'ny resaka hira talented mampiavaka sy nahafantarana ny Dream-In ihany koa anefa ireo fandaharana mampafantatra ny kolotsaina japonais sy koreana fandaharana program dia izay ary masaka azona tolotra antsika androany dia mankasitraka tompoko misy ohatra betsaka mahafinaritra dia enitaona mahafinaritra ihany koa izay nolalovana teto amin'ny Dream-In izay tsy tsaratra ny ampatsiahy izany izahay anohy ny fotoana ary isika ny zanam-pandarana manaraka ho jerevantsika dia ny hoy ianao Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. raha nijery ny teny anglisitsika teo dia ny teny malagasy indray no jerevantsika ohabolana no natao nentina natao fanontaniana ny olona izay sendra ny microanilogité tamin'ity androany ity fa volombelon'ny mpiasa ny tepoka telo no manaraka azy ianao manohy azy any an-trano isika hijery ny valiteny izay ohabolana izay araka ny namalin'olona azy afaka mbatoizana hoe zao ohabolana zao hoe fa volombelon'ny mpiasa fa volombelon'ny mpiasa mibainga mivadika mibainga fa volombelon'ny mpiasa mibainga fa volombelon'ny mpiasa mibainga vavadika zany ny vokatry ny asanao zany no ny fahombiazana azanao zay le ohatra izaho miasa ny taxi zao dia ny asa ataoko no ny vokatra azoko zany amin'le taxi ohatra zay mibainga fa volombelon'ny mpiasa mibaingako fa volombelon'ny mpiasa mibainga mivadika mba fanazavana kely ara hoe raha misy zavatra ataonao zany dia tonga dia hita hoe misongadina le zavatra ataonao dia zay le hoe fa volombelon'ny mpiasa mibainga mivadika tsy haiko ny dikany angamba ny olona zany efa miasa dia ny alalan'olona tena miasa zany dia misy bainga be da be hita le mpampiasa zany io dia ny olona tsy miasa manko raha sisy an'le bainga zany dia tsy inona moa fa volombe fa le bainga zany fa volombelona zay miasa le olona zany rehefa miasa zany dia misy vokatra foana zay le izy zany hoe ny asa vita moa no fampitsarana dia efa nahavita asa zany zay dia zay le bainga hoe vita asa ny tany zay le izy ohatra hoe misy olona miasa zany dia ny rehefa voavadika an'le bainga dia zay fantatra hoe niasa marina izy hoe ny zavatra ataonao zany dia tsaraina amin'le zavatra apetraka sy nandalovanao teo ohatra hoe nandalo toerana ray ianao zany ohatra birao dia raha ohatra ianao nanao zavatra tsy mety na toetra tsy hafahafa dia le olonao zany mitsaranao amin'le zavatra nataonao teo raha raisina amin'izay ohatra izay dia inona le bainga zany eo
vokatry ny asa atao zany toetra zany le bainga amin'izay toetra tsara na koa toetra ratsy. Dikany aloha hoe ny asa vita ny fampitsarana. Amin'ny asako zao taksiko dia ohatrany hoe mba misy zavatra mitsangana mandritra ny taona, izay zao no nahitako azy. Aiza ho aiza amin'izay le bainga? Le bainga ve le zavatra vita ohatra hoe zavatra anankiray mitsangana ka misy zavatra anankiray mitsangana mandritra ny taona iasana zany. Fa mety ihany koa hoe vavolombelona mipiasa ny banky. Ny piasa manko matetika dia mametraka vola any ny banky ka mahatonga misy banky dia misy piasa. Fa raha mazaka koa dia mety hoe vavolombelona mipiasa ny bengy. Io bengy io tsy azo azao foana, bengy bengina ka. Lakorina ka misy asa nataoko toa nahatsangana ny vidy bengy za. Mivoatra moa teny malagasy. Zarehetra ny bengy ny bainga azafady. Ny bainga voavadika no vavolombelona piasa zay le oabolana oampitenena. Banka tsy mety eo vavolombelona piasa banka. Raha ohatra ka mpanao ady totoandro izy mety raisina ihany zay angambany. Mitinana, tena mitinana zay dia sakena hita ny valimarina saingy mila marihana hoe bainga voavadika zay no tena raha ohatra ka hoe mila anamarina kokoa zany isika vavolombelona piasa ny bainga voavadika. Zany hoe izay no nahitana fa ny asa ianao rehefa voavadika izay bainga izay ary ny asa vita moa zany no ifampitsarana izay no tena loha hevitra izay oabolana no raisitsika teo izay. Amaraparana ny fotoana isika izerindray ny zanam-pandarana manaraka ny insolite. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia tia. Iverina ny Paris any indray isika aloha satria dia somary ao anatin'ny hafanana ny renivohitra Frantsa amin'izao noho izany dia nanangana tetika asa iray ny olona tany dia hazo afaka mandefa orana izay no nataon'ireo architecte any antoerana. Hazo izay mandatsaka orana amin'ireo olona ao ambanina rehefa mikika mafy be ndao jerena ny sary. Toerana natokana ho an'ireo olona dia azo atsika kely ity manoloana ny hafanana ny Paris amin'izao fotoana izao. Napetraka tao Square Schwarzenberg nandritra ny 3 andro hatramin'ny omaly. Misy rano toy ny orana mivoaka ity hazo ity rehefa mikikika na manao feo mafy ireo olona ao ambaniny. Efa misy ihany koa ny arorana napetraka mba ampiasain'ireo olona te hanandrana ity tetika hafakely ity. Tetikasa izay nivolavolain'ny Antoine Bertin, mana-talenta amin'ny resaka feo na ny sonore, ary Clément Bertin, architecte. Ity azo mamoaka orana ity dia tetikasa miompana amin'ny fampiarahana ny resaka feo sy ny lalaon-drano. Izany hoe azo efa misy fa natao izay ilatsahan'ny rano toy ny orana rehefa misy feo mafy. Miparitaka amin'ny ravin-kazo ireo rano ary mamoaka toy ny orana mihitsy rehefa ety ambany. Teto raka izany dia maro be ireo olona nanandrana na tamin'ny alalan'ny iky izany na zava-maneno samihafa. Nisy ohatra ny nanandrana tamin'ny alalan'ny harmonika. Nandritra ny 3 andro no nanaovan'izany andrana izany teto ary maimaim-poana ho an'ireo olona rehetra. Moa mieritreritra hoe vazaha reny dia tsy mora reborebo iny fa tena mora ampiasona olombelona. Dia olona lehibe daholo tsisy ankizy darara. Ny hafanana koa zany mahatra hoe mafana dia mafana ny andro dia mafana mantsy zany misy an'izany 40 degré any zany toetantsika dansy be tena. Itaontsika mbola ny hatsika aloha no mipetraka ho jerevantsika tokoa ny vinavinan'izay toetra ny andro izay zao ary. Ny mety toetrany andro ho an'ny tontolon'ny alarobia indray ary no handeha aroso aminao amin'ny ty tontolon'ny andro izay alarobia izay araka izany dia misy ny andrahoana malefaka moa zany ny tapan'ny maraina any amin'iny faritry Diana sy Savahina ary isy ny orana tsy tapitapy izay hoviana vanaina ny tolakandro raha ny any Sava izany no jerevana raha any amin'ny faritany hafa indray zany hoe any amin'ny
faritany Mahajanga iny any Boiny dia andrahoana vitsy ny any toerana any Melaky ihany koa ary any Betsiboky saingy isy ny andrahoana tsy mety anjovona ny any amin'ny faritry Sofia ny tolakandro moa zany dia tsy hiova loatra amin'izay ny toetry ny andro any amin'ny ilany atsinanana kosa indray zany hoe any amin'ny analanjorofa atsinanana ary alaotra mangoro iny dia isy ny orana mitsitapitapy izay vinavinaina raha amin'iny tontolo andron'ny alarobia iny raha eto ampovoan-tany kosa indray zany hoe ny eto Analamanga ny any raha eto ampovoan-tany moa zany ny hojerevantsika ny any Bongolava ny any Tasy ary ny any Vakinakaratra kosa indray dia misy ny herika izay vinavinaina andrahoana vitsy ihany koa amin'iny faritriny amin'ny folapolaky ny andro raha any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ny any amin'ny ilany atsinanana iny indray zany dia misy ny orana mitsitapitapy izay vinavinaina ary isy ny fifandimbiasan'ny rahona sy masoandro kosa any amin'ny faritra atsimo ny any Anosy moa zany dia orana mitsitapitapy ihany koa no vinavinaina mandritra ny tontolo andro. Mamarana ny fotoana isika ary dia raha misy ny fanampiteny hoentinao Tarafara misy kely any Tomasina sao dia malaza ihany koa fa tena mangatsika be koa ny andro ary dia avy be foana ny orana misy manantena nefa zay fa amin'ny sabotsy ny alahady zao dia ho tsara ny andro any Tomasina ny antony misy fampisehoana zay atao hoe any Tomasina ao amin'ny akaniny trano vato efitsika tapitanana ny Tomasina no fampisehoana ny ankizy dia mandray anjara amin'ny fanoentanana zay sy pastera dia manantena ny olona amintsika rehetra ataontsika mahafinaritra io mafana io na dia mangatsika zany andro saotra tompoko miaraka taminay tamin'ity arivité izay ihany koa dia misaotra anao toy ny fandarana eto amin'ny Dreamina isika dia mifankahita eto indray any alarobia takariva takizao amin'ny fitora sasany hatrany eto amin'ny logité veloma tsara fara veloma veloma tokoa. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy mora. Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Irana avokoa ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, jery Logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankonana. Total vous a présenté le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine, Nanoul Chanoteo, le JT.